Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy efatra jolay amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata dimy jolay amin'ny enina ora maraina. Ety am-piandohana dia tsara ny manamarika fa misy ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alin-drano vaventy amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana. Mety hahatratra telo ka hatramin'ny efatra metatra izay alon-drano izay. Etsy ankilan'izay ihany koa, handrivotra ny tapany avaratr'i Madagasikara ary misy ihany koa ny fampitandremana amin'izay hamafin'ny rivotra izay any morontsirak'i Sofia sy Boeny ary any morontsiraky ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana. Toy izao ary ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana. Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra, arahana tafiotra indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray metatra sasany ka hatramin'ny roa metatra sasany. Any atsimon'i Toamasina, hahatratra roa metatra sasany ka hatramin'ny telo metatra sasany kosa any ankafa. Hisy alin-drano antonony avy atsimo atsinanana. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Andrahona mitsitokotoko, arahana orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolanaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, manodidina ny roa metatra, hahatratra roa faingo enina metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Taolanaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hananika 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, manodidina ny roa metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, ho latsaky ny iray metatra sasany. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana indraindray ny maraina ka ho manodidina ny sivy kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja ho latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora mihitsy rehefa manakaiky an'Analalava. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja aotra faingo enina metatra ka hatramin'ny iray faingo enina metatra. Hahatratra roa metatra indraindray. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ingaby masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any ankafa ka manodidina eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora mihitsy indraindray. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy metatra ka hatramin'ny iray metatra sasany.